Salama Lisa, tsetsatsetsa tsy aritra androany hoa. Aza jerena aloha ny etako fa vao mifoha vao maraina vao miposaka mihitsy na ito Lisa. Ay, hanao vidéo. Tsy haiko hoe raha tsapan'i Lisa ny ray aman-dreny a, fa asa anankiray manokana mihitsy rehefa manan-janaka ary indrindra indrindra antony anankiray hitondrana mpitaiza rehefa manao sortie iny, rehefa mamoaka ity fehezanteny ity zanak'i Lisa. Vao tonga amina toerana anankiray io, na resto, centre commercial, grande surface. Fasy. Ohatran'ny hoe tsapan'ilay zaza ohatran-dry Talenta Soroko ireny mihitsy hoe ity toerana ity izao noble be ny WC any. Lasa leo be an'ilay mangavoka be an'ny ato an-tanàna angambany. Fa tena ohatran'ny hoe hanao fitsidihana WC ho an'ny anton-dia. Vao tonga mihitsy aloha dia efa. Eo am-pikaomandiana sakafo lisany. Eo am-piandrasana an'ilay hanina. Eo am-pisakafoanana. Fa io izany tsapan-dry izy hoe mihetsiketsika e. Ry nge ry eny ry mahafantatra hoe zavatra tsy norme ao e. Adinondry tsy hita fotsiny ilay izy. Tena te ho jerena mafy izy amin'iny fotoana iny. Any ray dia ahodiko ilo tapaka ny lohako. Fa ny tena grave indrindra amin'ity tantara manga ity dia ilay miaraka amin'ilay olona mbola manisy sira an'ilay zaza ihany an. Nefa ny olombelona io tsy mahatsapa an'izay zavatra tsapan'ny Lisa satria sady mbola tsy niteraka no tsy manana zandry. Ohatran'ny mipoitra anie ilay zaza e. Raha nisy lapoaly teo akaikikaikin'ny tanako teo efa nipohako tamin'iny ny lohan'ilay rangahy iny. Raha koa moa io adidy masina natokana ho an'ny renim-pianakaviana irery ihany e. Raharaha ho zaraina, manana ny anjara toerany ihany koa rapapany dia mba voakotambana indray. Ka rehefa mba tsapany amin'izay ary iny fikan'ny zazah te handeha toilette lava iny dia nahita système anankiray izay sy rapapany mba hahafahana tsy mifanilika intsony. Pierre, papier, ciseaux. Misy fotoana tena aleoko lavitra indray ny mirongotra an'ilay sakaosy be feno kosondrikambany ireny. Iny izy ilay manao couche iny juste apetraka lisany eto ampofoany eto fotsiny. Endry tsara ohatran'ireny vase atao décoration ireny. Fa ny tena grave mba hay lisany moa inona no tena mahatamana ny zazakely mandeha toilette lava ity. Sanatria vao vava anaovan'i Toto sera resaka. Raha sendra iza aloha voisine de table an'i lisany. Misy zavatra tsy manjary amin'ireto zaza mivoaka miditra ato amin'ny WC ireto. Mety tsy hain-dry zareo angamba hoe misy an'izany aretina mamany lava izany. Na dia izao zavatra izao ary ve dia tsy hahatonga saina hoe tokony handeha hitily an'ireo zaza ireo ireo jereo tato. Hitanao izany? Mifanjana izy mivady hitondra an'ireo zaza ireo any amin'ny lava-piringa. Izao ny zavatra teneniko anareo foana, rehefa tsy vonona ny ho ray aman-dreny dia aza mielamelaka miray ara-nofo izany. Amin'ireny tena tiako engagena mihitsy raha Totosera, spécial mpitondra zaza mi-pipi any amin'ny toilette. Je veux faire pipi. Donc Totoshera olo mazoto. Totoshera tsy anjakan'ny hakamoana ohatran'ireo ray aman-dreninareo ireo. Satria rehefa ao amin'io WC io an. Zany tena mahatamana anareo ato amin'ny WC ato rankizy an. Ampiakaro ty jereo ny tanan'akanjo rehetra rehetra. Tapitra kotsa daholo. Andre kaiky ô jere inona zao ny akanjo isoloan'ity zaza ity an. Tsy apare. Oh ay jereo ny akanjon'i Totoshera. Ah aleo ty ajanona amin'izay. Ndao amin'izay tsika andeha. Ndao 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 ndao. Dia azo olona izy ary amin'izay hoe fa maninona izay ray aman-dreny no kamo mitondra zanaka eny amin'ny toilette. Trapalisany ve za? Mba hividianana efa maina tanana mandrivotra be ireny ireto zaza ireto any an-trano. Iny no tena mahavariana an'ireo ao amin'ny WC ao. Tsy mba zavatra mahasoa ohatr'ireny moa ny andanianareo ny volanareo fa izao restaurant restaurant anareo isaky izay mihetsika izao. Dia izao nareo manana fahavononana ho ray aman-dreny?